Zao le izy ry Kalatonaka. Reto, reto no ampiasain-driko a. Dia ataon-driko ao anaty sakafony. Tandremon-driko tsara izay ry Kalalalao a. Ho hitan-dry fa vatany vao mahatelina kely monja izy. Dia antadilady eo anatrehan-driko. Misaotra indrindra anao aho Rasikina ary aleo amin'izay aloha hangata-dalana ka. Dray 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 dray. Ary toa mitady handeha fotsiny amin'izao ikalahy kely ity. Oay, azafady indrindra re Rasikina fa efa maika hahazo an'i Gérard ka. Alefaso aloha ny hasin-tanana sy ny hasim-bava ary ny hasim-pandinihana. Manjary tsy mandaitra ny fanafody a! Dia inona avy no atao amin'izany e? Ny karazam-bola rehetra ary ity tsy maintsy atao folofolo avy a! An! Ka ireto aloha no nentiko fa rahampitso aho hiverina hanatitra ny ambiny ary e! Tsarovy anefa fa raha vao tsy feno ny vola dia tsisy manan-kery iny fanafody iny. Ao re fa tsy mandainga izany aho e! Aleo araraotina amin'ity andro fety ity ny tetikady rehetra fa tsy maintsy ahy ianao ry Gérard a! Ataoko anatin'ity saosisy mendimendy tsara ity aloha. Izay. Dia aleo aterinao amin'izay. Dray, ary tonga sady fa androany dia aleo aloha vany. Manahoana ianao ramose a? Hay ve ianao e! Fa ahoana izay? Izao re ramose a, amin'izao andro fety izao dia mba misy sakafo kely ity e! Sakafo mitam-pihavanana amin'ny maha samy mpiara-manofa trano re e! Dia tena misahirana tokoa nao izany a! Tsisy an'izany ka, fety ange androany e! Dia misaotra indrindra ary e! Dia ho niara-belona any. Tsy misy isaorana fa dia mahasoava e! Zay aloha fa aleo aho hamonjy ny tranoko a! Lasa koa ianao mandeha any fa tsy misy ilako azy ato mola. Inona hono anefa ty mba nentiny? Hum! Toa saosisy? Iza koa nihinana an'io? Aleo io fitetaka io fa tsisy azoko an'io ary angaha. Tsy maintsy haharery amin'izay ianao ry Gérard malalako a! Ary tena fantatr'ialahy lesy izany tokony atao izany e! Ny tokony atao ahoana re? Fa io tsaky be ambony latabatra io k'inona indray ity a? Tsaky tsy mamely io. Saosisy mendimendy tsara zao ve amin'ny lala ity tsy mamely? Matery ilay ato mbola mpanofatra anao ambany eo io lesy a! Tsy tiako. Ka tsy misy hamakiana loha amin'izany le ity fa sakafo matsiro jerena dia izay a! Hohanina. Hum, dia any lahy irery izany io ko. Za aloha tsy mazoto. Aa dia aleo hohaniko raha malaina lahy. Sady za koa ity izany tena efa mivimbina an'ilay mafana anie. Eh, inona ny entin'lah? Ka ny fisotrotsika ihany ka angaha moa misy hafa ankoatran'izany e? Fa aiza tokoa aloha ny vera dia ao samia mifaly e! Tena fety nge ity androany e! Dia samia ary ho tratran'ny revy mitsingeringerina tahaka an'izao indray ko! Eh, dia ho tanteraka tokoa nge izany lesy! Hum, zany mihitsy ilay tsiro toaka lesy a, zany no tena milay! Ah, tena matsiro le ity le sosisy nefa lazain'i lafa ratsy e! Hum, mazotoa elah! Na tsara aza fa tsy tsy tia an'io aho letsy e! Fa inona kosa aloha no tsy itiavan'i lahy azy ity e? Tsy tiako ny olona nanome azy ko! Dia arahako hatramin'izay ka kasihin'ny tanany mihitsy aza. Hum! Mba hafa koa lesy izany fisainan'i lahy izany ka! Dia ataovy rehefa mazoto amin'io ialahy e! Fa aza manentana ahy hihinana akory. Saosisy nikala atomoly io ve e? Hum! Jereo ny lahy tsara ary ny finanako azy e! Matsiro ange ity izany e! Dia mahavokisa an'i lahy fa za tsy tia e! Tsy misy olana izany fa haniko miadana eto ity le ty a! Hum! Hono ho'aho ity dia ahoana izany amin'ny vady aman-janak'i lahy amin'izao hoe tsy naharaka an-dry zareo izao ialahy no ilay nankany ambanivohitra? Hum! Tena tsy raharahako letsy izany e! Niady angaha nareo ry kara? Tsy niady izay fa dia ao tohizo ny revy ka! Aleo hijanona ity revy ity raha efa mifamaly antsika amin'ny rahalahy eto ka! Za izany koa hoe nampifamaly ny vady aman-janaka. Hay tsy mifanaraha lahy isany akory izany hoe nandehana lahy aty amiko izany ko! Fa ohatran'ny roahan'ny lahy ve za zany sa ahoana e? Tsy mandroaka ny lahy mihitsy aho ka! Fa mitsinjo ny tokantran'ny lahy fotsiny. Ka mandroaka ange ity fandraisako an'izany tenin'ny lahy zany e! Tsisy an'izany letsy a! Ialahy no diso fandray eo. Shh! Mahay miala koa lesy ny bandy fa tsy miandry roahana izany e. Eo lah fa lasa. Mipetraha letsy fa aza entim-po tahaka an'izao lah. Za eo lah sy ny revon'ny lah lesy a. Tena lasa lery. Fa naninona ary ny toetran'lah iny no niova tampoka teo? Tsy fanaony mihitsy ny tezitezi-poana sy miakatrakatra amin'ny tsy amin'ny antony ohatran'ireny. Impiry izay miraharaha no mifamaly rehefa miara-misotro fa tsy mitroatroa-poana ohatr'izany mihitsy io fa. Fa inona ary nanjo an'i lery iny e? Aleoko rangahy andeha any iny fa tsy io koa ve ny ifampitambazana eto izay mirevy a? Sady tsy hifanazava koa ve rehefa mba any am-piasana any e? Fa taiza lty ialahy zao vao miditra ny toeram-piasana? Tany amin'ny vadiko ako taiza. Ha! Ahoana koa zany? Fa ahoana ahoana e? Vao haingana teo ny vadin'lah no lasako, nitady an'lah teo izy. Nefa ialahy aza tsy nao tany an-trano akory moa izay nolazainy teo, tamin'ny alina. Ny vadiko? Ha! Vadiko iza koa lty zany? Fa iza ankoatra an'i Malala indray ary lty ny vadin'lah ty a? Miteniteny foana mihitsy le ty. Fa miteniteny foana ahoana? Mpiasa anay no lazain'i lafa vadiko. Aza mivazivazy letsy a! Ampahafantaro amin'ny akama ihany ny vady any amin'ny sisiny raha ohatra hoe ka misy izany a! Fa za ange tsy haminina an'izany akory e! Ahafahana mandanjalanja ny tena atao fotsiny rehefa manontany ny vadibe an'ilay sainiko. Tsy mivazivazy amin'lah misy koa anie ah. Fa inona ary no mahazo an'i Letty e? Tsy vadin'lah ahoana koa Malala? Tsy manambady afa-tsy Lalao aho Letty a! Hoy koa fantatr'elah tsara izany. Lalao irery ihany ny vadiko eto ambonin'ny tany. Tena misy fahavoazana ny lehilahy. Ka sao dia lah kosa aloha no mivadika atidoha e? Fa Lalao iza anefa aloha izany e? Hoe hisy lalao hafa ankoatran'le nanome sosisy matsiro ahy iny ve Filetia eto ambonin'ny tany e? Avy niala tao amiko za lahy omaly dia tonga dia nidina kely fotsiny tao amin'ny lalao. Za kosa ary ve tsy hakao amin'ny vadiko e? Hum? Fa vadin'i Lalaombiko oviana koa moa lalao e? Ka tsy misy idiran'i lahy letsy izany fa rehefa vadiko lalao dia vadiko ah! Dia tao aminy lahy zany natory tamin'ny alina? Ka tsy hatory ao amin'ny vadiko indray aho zany amin'lah fa aiza e? Aza manao tahaka izany letsy ry Fano a! Mba jereo ihany ny vady aman-janaka lahy, indrindra fa efa ny tokantrano. Ka tsy efa manaja ny ahy ve e? Za nga mangalatra ny an'lah? Raha ataoko hoe adala ialahy zao dia tezitra. Fa elah be sermonina amin'ny tsy antony io indray zany no hendry hum? Elah no tena ketrina mihitsy aza. Tsy vady aman-janaka zao ve lesy dia atakaloko vehivavy antomola ohatran'iny? Aza mba mifanaratsy vady kely ry lery a! Fa inona mihitsy ity mahazo an'lah ity e? Tsy misy idiran'lah letsy ny fiainako a! Fa manomboka oviana indray moa zany hoe misy fiainan'lah sy fiainako izany hein? Moa tsy efa fifampizarana hatrany amin'ny any mihitsy ny fiainantsika mirahalahy? Ka tsy lazain'lah fa ratsy ve ny vadiko dia aoka zany samy hanaja ny vadiny avy e! Milaza amin'lah marina aho fa tsy manaratsy ny vadin'lah fotsiny. Ka tsy ilaiko mitsabatsabaka amin'ny fiainako ialahy lesy a! Aleo aho samirery zany. Tena hafahafa mihitsy ialahy ty ka! Na hafahafa na tsy hafahafa tsy idiran'lah mihitsy zany e! Dia haino samirery ary ny fiainan'lah e! Zay ihany koa ny fahendren'lah, tsy miditra amin'ny fiainako zany. Ary mandeha lah mankany amin'ny tale fa mitady an'lah izy. Ka tsy mahatonga any aho letsy a! Tezitra mafy ange izy nitady an'lah teo zay e! Ka tsy mivaky loha amin'izany aho! Ny nahatongavako eto fotsiny izao dia ny hilaza amin'lah fa andeha za sy Lalao. Andeha ho aiza nareo? Ndeha hamonjy paradisa letia a! Tena lasa ity fa tsy lainga. Aleo ampahafantarinareo vady aman-janany izao fa tena ho ratsy ity tantara ity a! Ka hiaraka aminay ho any amin'ny paradisa ve lahy aloha sa ahoana e? Tsy tonga any aho letsy a! Eto aho zany manaitsetra ny ka andeha ho any amin'izay paradisa any lahy tsy fantatra hoe hisy fiadanana sa ahoana? Tena paradisa letia izany fa aoka ialahy tsy hialona a! Tena voa tany mihitsy ity ka! Henon'lah hoe mahafinaritra ve ny eto akaikiko e? Tena mahafinaritra be mihitsy ka! Mahazo hafanana tsara. Tena zany tokoa moa, tena mafana. Tena mamay ohatran'ny any amin'ny afo be mihitsy aza ko. Ah! Fa angaha ialahy efa tany amin'ny afo be? Zany izy afo be zany ve tsy hamay e? Zay aloha e! Ato anaty afobe izany tsika izao. Otra fa inona koa ary izany lazain'i Fano izany? Teniteny foana sa mahafanta-javatra? Afobem-pahasambarana ny antsika ry malalako a. Malalako hatramin'ny taloha ka mandrakizay. Fa malalanao hatramin'ny taloha ahoana e? Ka efa ela ange aho no nitsiriritra anao e. Izany ve? Inona re ny porofo asehoko aminao hanamarinana an'izany teniko izany? Mipetraka aty amiko ialahy fa tsy mandeha mankaiza mankaiza intsony manomboka anio a. Dia ho tanterahako izany raha izay foana no tianao ko. Misaotra an'ialahy letsy fa tena tia ahy mihitsy anie ialahy izany e. Ka fitiavan-demony anie no iainantsika ato fa sa fitiavan'anjely tokoa aloha e? Fa inona koa ary izany teneninao izany e? Toa ohatry ny miteniteny foana anie ialahy izany e! Aiza koa nisy an'izany fitiavan-demony izany? Ka efa tany ange hono ny fahefan-demony no mandaitra e! Iza koa no niteny an'izany? Izany koa ve dia marina e? F'inona foana koa ary ity resaka demony demony lazain'lah ity e? Sy aza mora sosotra moa akia. Ka ianao miteniteny foana ko. Sy aleo ary iny resaka iny hijanona eo e. Fa hono a. Fa taiza foana ary ianao no tsy hitako hatramin'izay e? Ka teto foana fa elana izao vao tongako. Ka tonga am-pitiavana izany fano ankehitriny a. Tena voky anao ny amiko manontolo e. Matoky anao aho fa ho anao mandrakizay e. Ary etsy aloha orohako izany malalako izany ka. Hum! Fa iza koa izany teneninao izany e? Ndry! Ha! Fa maninona anao nefa ny teniko e? Ka tsy mila mandre an'izany teny hoe malala malala izany intsony aho. Fa maninona ange e? Hum! Anaran'ny mpiasako izany ka tsy tiako re! Ka teny mpiangotiana ihany ange letsy izany e! Ka tsy tiako hoe ho heno mihitsy izany feo izany e! Anaram-behivavy mainty kely ratsy tarehy kely sady bengy famindra izany averimberinao eto amiko izany ka! Tsy mila vehivavy ohatran'izany mihitsy aho! Fa mpiasan'lah aiza aloha izany e? Mpiasako efa hatramin'izay izany e! Ka roahy rehefa tsy tian'lah intsony e! Ka tsy mila mandroaka azy intsony aho. Efa hitanilanao ry olon-tiako mandrakizay. Ka mba hahatsara hatrany ny fiarahantsika dia tsy mahazo mankany amin'izany mpiasampiasa nilaza intsony ary ialahy fa tsy maintsy mipetraka ato amiko a! Za angaha moa mieritreritra ny ho any aminay any intsony e? Hum, dia ato isika no manorina fiainam-baovao mahafinaritra. Sady mahafinaritra koa ange ny ato aminao e! Izany a? Mahafinaritra ahoana hono e? Tsy haiko fa mahafinaritra ahy fotsiny e! Dia mbola hahafinaritra noho izao letsy ny fiarahantsika rehefa mipetraka maharitra ato isika. Mino aho fa haharitra kokoa noho ny amin'izao fotoana izao a! Izaho mihitsy e! Tongava malaky ny ampitso sy ny ho avy rehetra hahitany lahy an'izany e! Tena tsara tarehy mihitsy ange ianao ity e! Mbola ho tsara noho izao aho rehefa tena mihaingo e! Izany ve? Hum, ho hitan'ialahy eny moa izany e! Omeo vola hihaingoana fotsiny aho dia hianoka ny hatsarako ialahy. Ay e? Hum, tsisy olana izany fa omeko anao ny antsasa-karamako izany ko. Izay fotsiny ve? Dia omena an'iza ny antsasany? Ka hivelomantsika fa omena an'iza indray moa? Ay ve e! Dia tena folo lany io atomolo io tokoa moa zany letsy mivady aman-janaka lahy ty? Aza mialona letsy rehefa tsy manana. Efa notantariko tany amin'ny Ralatolo izao hadalana ataon'lah izao. Raharahako inona na ho lazain'lah any aza ny antsipiriany e. Ze mpiasa kely mainty kely iny ve lesy misy dikany amiko a. Nefa dia nolazainy tamiko mihitsiny fa tsy hanaiky izao hadalana ataon'lah izao mihitsy izy. Tsy maintsy mody any an-trano lesy aloha lah. Eto an'lah any letsy raha ze izany foana ary e. Za lesy tsy ratsy saina ka andeha hirotsaka ho rafilahin'lah zany a. Elah no tokony hiverina amin'ny vady aman-janak'ilah. Za sy Lalao lesy mpivady a. Mifankatia tsara mihitsy zay. Aiza ary nefa ity Lalao Razelina ity e? Manao resaka ato amiko ato fotsiny no nataony iny. Nisy nalehany any ivelany any letia. Any amin'iza? Any amin-dRasikina fo aiza indray moa? Fa iza moa ity Rasikina? Ka vehivavy mpiara-miasa aminy letia izany a! Dia inona hono ny asa iarahan-dry zareo any? Ary ilazany koa anie ohatran'ny be adikadina mihitsy e! Fiainako izany fa tsy fiainan'lah hoa! Ka tsy azo lazaina amiko intsony izany ny fiainan'lah? Fiainan-tsambatra letsy ny ahy sy Lalao ka tsy azo lazaina aman'olon-kafa mihitsy sao dia misy misompatra. Dia niara-tsambatra amin'i Lalao ny antony nakà lany congé herinandro mihitsy e! Ka ataona kosa lesy ny tsy hiara-tsambatra amin'ny tovovavy kely tsara tarehy ohatran'iny e! Ssss! Airato lesy Michel a! Vehivavy anti-môly iny! Maro ireny tsy efa hananika ny 50 taona mahery eny! Tovovavy kely vao 20 taona lesy iny fa aza dia aterina aterin'lah ohatran'izany e! Tena miharihary eo fa tena voan-javatra ilay bandy ity. Aiza ka mivadika daholo ny fahitan'i Lery ny zavatra rehetra. Aleo ampian'i Malala amin'ny fikaroham-baovao mikasika izao zava-misy izao ka. Tena azon'ody ity. Aleo Alesy hidina any ambany aloha fa efa hiverina izay Lalao a. Aleo miresaka eto ihany aloha e, dia miandry eo izy rehefa tongako. Ka tsy azo ampiandrasina mihitsy le ty Lalao a. Afaka miandry izy fa ny resatsika aza mbola tsy vita akory. Sarotra lesy ny mampiandry an'i Lalao a. Fa sarotra ahoana e? Zay fotsiny e. Tsy azo ampiandrasina Lalao. Zay ihany dia efa ampy an'lah zay. Mandehana ary ialahy miandry azy eo an-tranony eo e. Ao raha tsy te hiresaka amiko. Ndana. Ka maninona moa raha toa tsika roalahy miandry miaraka ao? Inona moa no tokony hiandrasako azy any ka? Amin'izay dia mba miara-tsambatra ao tsika teloko. Adala ialahy. Mandehana lahy mankany aminy any ka. Zao Rasikina, babo aloha iny ny voalohany fa mbola mila an'ilay fanindroany aho e! Ndreko izany ange tena mitady ny hanam-be mihitsy e! Ka te ho afa-po aho Rasikina a! Te ho vadin-driko avokoa izany izay lehilahy rehetra tsiriritin-driko? Ry, iarahana daholo aloha izy rehetra dia ho hita eny ihany izay tena izy e! Fa inona anefa no tsy itiavan-driko an'ilay efa an-driko iny e? Anankiray ve dia atao mahafa-po e? Fa hiaraka amin'ny lehilahy firy izany ndriko izay vao afa-po? Ka miankina amin'izay hita eny ihany e! Hum! Raha izany tsy tsy maintsy atao ambonimbony ihany izany ny hasin-tanana sy ny hasim-bava ary ny hasim-pandinihana! Aza atao an'izany kosa moa Rasikina! Za ange manaiky e! Fa ny masina mampiasa mihitsy no mandà raha vao tsy toavina izay lazainy. Ka tokony atao izay ifanarahana fa tsy atao an'izany e! Dray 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 dray, ny masina tsy mifanaraka amin'ny olombelona mihitsy a! Amin'ny maha masina azy dia lehibe izy, ary ny lehibe dia toa avy teny, tsy misy ady hevitra. Ka ataovy izay mety ary fa omeko ny volanao e! Antitra teriko eto am-piandohana aloha a! Fa tsy handaitra izay omeko an-driko eto raha vao tsy manaiky ny tenin'ny masina ndriko. Ataovy re fa ianao koa izany. Iza ary ny anarana iantsoako an-driko e? Gérard. Ha! Tsy ilay efa manaiky an-dry koa ve izany e? Ka ny namany fa tsy izy ka! Dia efa mahay zavatra ndriko izany matoa Gérard no katsahana nefa ny namany no azon-drikoko no. Mahay zavatra ahoana Rasikina? Ka izany ko! Tsy efa fahaizana ve izany hoe atody akoho no nakotrika dia zanak'omby no mivoaka avy eo? Ka tsy misy an'izany Rasikina fa mifamadika fotsiny angamba ny sakafo omeko azy roalahy dia izay no nahazoako an'ilay namana. Ha! Tena tian-driko ho azo mihitsy izany ilay Gérard Gérard iny e! Ka na i Gérard na tsy Gérard tiako foana e! Ka tsy misy hafa amin'ilay teo ihany anie izany ny ampiasainy e! K'efa lany ange le tany amiko matoa aho mankaty aminao e! Ee ee, mahandrasa kely aloha Rakalakely a! Mahandrasa kely fa karakaraintsika ny zavatra. Ho azon-dry Gérard. Ah, eny ary e! Lalao ô! Aza ilaozanao aho e! Aza ilaozanao moa aho e! Aza ilaozana aho fa malahelo aho Lalao o! Mifona re aho raha nisy hadisoana vitako taminao e! Lalao ah! Lalao! Aza ariana aho ah! Tiavo aho fa tia anao. Hum! Tena ifano izany mirediredy izany ka! Tena voan-javatra ialahy io fa tsy lainga intsony ity. Lalao ah! Vonona hanompo anao nge aho n'aiza n'aiza misy anao e! Lalao ah! Miverena hoa ianao. Lalao ah! Aiza ianao efa eto aho. Efa eto aho a! Tsy hisaraka aminao izany mihitsy aho. Aleo inona fotsiny izay lazainy fa aleo inona fotsiny e. Dia andrasana eto izay ataony eo. Tsy hidina hijery azy any aho aloha na izany aza e. Marina fa mpinama aho izay fa efa zavatra hafa mihitsy no azo amonjena an'i Fano amin'izao mahazo azy izao. Fa tsy hoe ny fidinako mankao aminy any velively. Ha! Iza koa ity? Hay, hay Malala. Vadin'i Fano ity. Allô? Zao no izy ry Fano a! Efa mipetraka ato amiko ianao izao ka aoka za daholo ny hitantana ny karamanao. Tsy maninona izany e! Fa rahoviana anefa moa nareo no mandray karama e? Ka isaky ny faran'ny volana ihany ko. Vatany vao azo ny karama amin'izay fotoana izay dia tsy maintsy omenao ahy daholo an! Eny tompoko. Ary andeha mankaranao amin'itsy koveta itsy dia sasao aloha ny trano fa maloto e! Dia atao rano mafana sa rano mangatsiaka e? Ory! Fa taiza koa mbola nisy rano mangatsiaka nanasana trano e? Raingana fa efa maloto be izy izany. Eny tompoko. Ary mba mavitribitrika fa aza midanesanesa ankoatrin'io ka. Eny re tompoko ô. Lasa ary aho aloha e. Babo aloha ity izay fa Gérard no tsy maintsy atao izay hahazoana azy. Ahoana re ny tetika e? Hum! Ok fa. Ka misy kisary aloha anao hanasako ny eto e. Aa, tsy sasana ny eto e. Fa nahoana indray e? Mipetraha aloha ianao dia miresaka kely isika e. Ka ento ary ny teninao e. Inona moa ny sakafo tena tian'i Gérard indrindra? Ny toaka. Ka zao no izy a. Avereno any aloha iny koveta misy rano iny dia avia ianao aty hirahako. Eny tompoko, lasa ary aho. Aleo handrarahana an'ity le toaka ao dia asaina atero ny fano ao ambony. Zay. Mino aho fa handaitra avy hatrany ity. Ary rehefa mandaitra dia tsy maintsy hanan-droa aho manomboka anio. Ary anankiroa azoko baikoina tsara mihitsy. Tena mety izay fa alao izay no atao e! Lasa ary aho. Ory! Ary atao inona aty indray iny koveta iny e? Tsisy ininona anie iny e! Ka ho ampirimina ko. Rehefa avy eo ianao mampirina an'izany fa mipetraha aloha e! Mipetraka hanao inona e? Izao no izy fa aza be fanontaniana eo intsony e! Andeha atero any amin'i Gérard ity toaka ity dia asaivo sotroiny fa zavatra tena tiany izany toaka izany. Ka izy anie tsy mety misotro irery e! Dia mieraha nareo roalahy misotro e! Inona ny olana amin'izany? Ka tsy aleo ve izany miaraka tsika e? Ka mandehana ianao irery fa za mbola misy zavatra atao ato an-trano rehefa avy eo e! Lasa ary aho e! Ary toaka taiza ity nentin'i lahy ity? Ka tokantsika rolahy letsy ity a! Tsy mba hisotro an'iny kosa aloha e! Fa ahoana indray e? Hatramin'izay ve lesy niaraha-nisotro ka zao indray vao mandà? Tsy te hisotro intsony aho letsy e! Dia atao aiza izany ity toaka ity izao? Sotroy alina irery fa za tsy hatelina an'iny e! Nefa tsy maintsy sotrointsika rolahy anie ity, izay no hafatra e! Hafatr'iza? Izao ary letsy a! Ataovy hoe amin'ny manaraka sotrointsika rolahy ity toaka ity raha ohatra manontany lalao fa apetrako ato amin'ny lato fotsiny aloha. Apetraho fa tsy maninona e! Fa hono aly ty? Ahoana marina ialahy ty e? Ahoana ahoana ny tian'lah ho fantatra e? Vao niantsy ahy teo zao Malala fa alainy aty hono lah. Inona tsara? Zany e! Alainy aty hono lah. Ka raha tsy tsy misy saina letsy ko azo alaim-potsiny taotran'izany e! Dia ahoana zany raha tonga eo izy ka? Ka tsy maintsy miera amin'ny lalao aloha vao afaka miresaka amiko izy e! Za ange le ty efa tsy azo iresahana mivantana tsony e! Fa nahoana ialahy no tsy azo resahana mivantana tsony ka? Ary ny mikovina koa moa zany ka? Zany lesona izy a! Rehefa indrindra rehefa bandy milay. Hum! Dia aleo aho tsy hilay eto ihany raha izany ko! Fa azon'lah atao koa nge ny milay raha tian'lah zany e! Atao amin'ny alalan'ny inona? Amin'ny alalan'izao tontolo izao letsy a! Tsy miditra amin'izany aho e! Aleo aho olon-tsotra eny ihany. Dia tena ho resiko izany lahy eto amin'ny fiainana milay be ity raha izany ny marina ko. Hum. Ary mandehana amin'izay letsy elah mody a! Sao dia ho tratra alina eto elah. Lasa koa aho rehefa izay no tian'i lako. Ary aleo arivo ity toaka ity fa tena mitoaka mahapaia mihitsy izy ity. Maninona moa raha vakiko hatramin'ny tavoahangy mihitsy ity e? Zay. Milamina ny saina amin'izao. Dia ahoana ity hoe mivavaka? Ho haiko ve izany? Nefa i Malala tamin'ny telefaonina teo nanitrikitrika ny fiaraha-miombavaka amin'ny Fano mihitsy. Hoe miara-miombavaka mba ho amin'ny Fano. Afaka eo ora iray hoy izy dia mivavaka miaraka amin'ny pasitera ho amin'ny Fano isika. Hum. Ka tsy efa dimy minitra sisa izay e! Tena marina tsy efa hanomboka izay. Dia ataoko tora-po sy inona izany? Angamba izay tandrify mivavaka eto fotsiny dia izay. Tena tsy haiko izany mivavaka izany ka. Ah, mba malahelo an'i Fany ihany aho amin'ity ngeza mahazo azy ity. Tsy tompon'ny tena intsony ilay dada. Ah. Eh aleo rangaha atomboka ny vavaka. Gotry. Ha! Fa ary toa tsy mamy koa ry tianareo? Ka tsy nety nisotro Gérard ka ataoko ahoana ary e? Lehilahy vendrana mihitsy tony! Maninona raha terena misotro izy e? Sady angaha moa izany misotro izany tsy efa fanaonareo e? Efa fanaonay tokoa no misotro e! Dia aiza le toaka? Ka tsy fanaonay koa nefa mifanery amin'izay fisotroana izay. Ka aiza hoa le toaka? Ka napetraka ao aminy e! Andeha alaivo. Alaina atao inona moa? Ka mbola ho sotroinay ange ilay izy amin'ny manaraka e! Ka tsy mila amin'ny manaraka izany fa zao dia zao e! Ka tsy mety misotro hoa izy ka inona ary no azoko atao o? Ha! Ary toa mba lasa mianatra mamalivaly ahy zato izy? Ka terena ho amin-javatra tsy mety ve aho tsy hamaly e? Dia tsoriko aminao ry Fano a! Maninona? Tsy mahazo mamalivaly ahy izany ianao satria efa monina ato amiko. Izay anirahako anao dia tsy maintsy tanterahanao. Fa nahoana kosa moa aho no tsy maintsy hanaiky an'izany e? Ka efa nanaiky hatramin'izay ianao dia tsy maintsy mankatò hatramin'ny farany e! Hatramin'ny faran'ny roviana. Hum! Ary toa lasa be famaliana tampoka teo ity. Fa naninona ary? Sao dia namadika ahy kosa ary Rasikina e? Dia ho mvola tsy maintsy mbola miandry kely ve no hamadihany ahy? Miandry ny karama ny faran'ny volana mantsy aho vao handoa an'ilay Fa izy. inona no tsy hamalianao ahy fa ohatran'ny laozanao mivandravandra fotsiny eo e? Fano a! Izao no izy e! Izaho no nahavita ny fiainan'lah tato anatin'ny andro maromaro izay a! Ka nahafa-po an'lah ny fikarakarako hatramin'izay sa tsy tian'lah? Ka za ramatoa ty tsy mila karakaraina. Fa maninona indray letsy elah no masiaka amiko tahaka izany a! Mahavita tena aho ka tsy mila karakaraina e! Fano a! Avia letsy loha mpifoka eto elah a! Ataoko inona koa ny eo ampofonao e! Fa maninona indray letsy elah izany a! Avia moa e! Ho ahy izany ato mbola mitady ampofo bandy kely mbola tsy nahita ohatr'izany indray aho. Fa fa atmolanao taiza koa? Ato mbola te pofo bandy kely tena mbola tsy nahita ohatr'izany aho. Tsy ilaiko miteniteny an'izany eo a! Tovovavy kely vao 20 taona aho ko nolazain'ity fa atmola! Maty fitia an'io a! Hum! Gida! Fa maninona koa aho nefa zao velesinao amiko fafy e? Zany no izy rehefa tsy mahay fa miteniteny foana. Hay ve e! Vonjeo! Vonjeo e! Tsy misy hamonjy mihitsy eo fa matiko ianao anio! Hay! Maty aho! Vonjeo aho e! Maty aho! Vonjeo aho! Zay fa malemy, tsy afa-manohitra. Ary aleo roahana any amin'izay fa tsy misy ilana azy intsony. Efa mianatry ny be famaliana. Tena vonjeo ahy letia, vonjeo ahy Gérard a! Zy, fa inona ity manjo an'lah tena miboridana ohatran'izao e? Saika maty aho letia. Ss, Fa saika maty ahoana lahy? Vonoy ny lalao aho letia, zafy ianao aloha ka tena mbola mitady hanenjika ahy izy. Avelo ialahy Mpiangajoky fa tsy tsy mety anie izao miboridana izao e. Ka manenjika ahy ange lesy lalao e. Tsy manenjika an'lah zany izy fa andao aloha miakanjo e. Misy fitafiana azo lanaovana ao. Ha! Njay lesy izy fa manenjika ahy ao letsy afeno letia. Mangina ialahy fa tsy misy an'izany io e. Afeno aho letsy a, tena afeno aho. Mangina hoa ialahy. Sosisy letsy a, tena sosisy hoa. Tena sosisy. Maninona ny sosisy? Sa te hihinana sosisy ialahy? Sosisy hoa. Tena sosisy letia. Toe-javatra mahavariana mihitsy ity ka! Fa mba iza koa ary aloha ilay olona niantso teo e? Hay, mahalala. Aleo antsoko ka. Allô? Ary niantso anao teo ve? Tsy misy isaorana fa fiaraha-monim-bavaka no atao e. Ay mbola ao ry pasitera. Ka izao e, aza maka aty intsony aloha nareo fa aleo izay manatona any. Aleo tsy miteny betsaka fa rehefa any miresaka e. Hein? Hiomana kely fotsiny izay dia hanainga zao. Ie. Zay izany ary e. Rehefa avy eo ka. Ry. Ary tena resy toro azy teto fano. Aleo tairina dia ampinaovina fitafiana fa maika handeha ka. Dia tonga ranabavy momba an'ilay resatsika tamin'ny iray volana lasa teo e. Dia ohatrinona izany ny tsodrano tokony homeko e? Aiza no ahalalako an'izay any am-paosinao any fa ianao no mahafantatra an'izany e. Mety ve raha 5000 ariary e? Tsy olana izany rehefa izany no eo am-pelatanana e. Ty ary dia efa ianao izany ny solontena mahefa any an? Ary mba aiza ho aza izany zodahako izany e? Mbola namita iraka any amin'ny faritany izy re e! Fa inona ny asany? Mpamily fiara. Ka maninona ary ianao no tsy mba nandeha nanaraka azy tany? Za kosa ve dia hanelingelina azy amin'ny asany e! Mba hifanampiana re ranabavy ny asa ary tsy avela amin'ny raha lehilahy fotsiny a! Asany io ka tsy te hiditra amin'izay ataony ako. Dia amin'ny rahoviana hono izy no tratra eto? Mba te hihaona sy hiresadresaka aminy aho mantsy. Ka tsy mbola fantatra e! Fa ahoana no tsy fantatrao izany ry Lalao a? Ka miankina amin'ny asany ihany ange io ny hiverenany eto e! Fa angaha tsy efa fotoana voafaritra moa no handehanany any? Izany tokoa saingy raha misy entana azony taterina eny antenatenan-dalana eny dia ataony e! Dia andaniany fotoana izany ka izay no tsy ahafahana milaza ny fotoana hahatongavany eto. Lazao ary aho rehefa tonga eo izy e! Sady mba te hahafantatra an'izany zodahako izany koa ako. Ka mbola ho hitanao eo ihany re izy any aoriana any e! Fa hono a! Maninona moa raha miara-manotrona an'ity mariazy ity isika na dia any am-piangonana ihany aza e? Mbola tsy eto Razoda dia inoako fa manam-potoana amin'izany ianao a! Ho any am-piangonana? Eny e! Hanotrona any am-piangonana amin'izay mba tena mahasolo tena azy mivady ray aman-drenintsika isika satria zanany anankiroa no mijoro. Raha i Lalao indray dia fady miditra am-piangonana. Dry! Fa ahoana ny fady miditra am-piangonana e? Ka tsy mila fanazavana fa zay fotsiny e! Tsy manitsaka fiangonana izany ny tongotro. Fa nanomboka oviana izany? Aza miditra lalina amin'izany ianao ry Setra a! Raitapo amiko ianao ka tokony ho fantatro ny anton'izany e! Fiainako samirery izany e! Mba saino ihany fa ny fiangonana anie tsy ratsy e! Tsy mbola nisy olona nahita loza niditra am-piangonana izany. Alao zany ho any fa zao letsy a! Maninona ialahy raha matory aty amiko anio alina? Manana ny tokantranoko aho ka haninona hatory aty e? Ka afaka manao izay tiantsika atao nge isika a! Ha! Fa efa mivadika atidoha ve ianao ity ry Lalao a? Hanadahanao anie aho e! Hay, hay tokoa moa! Inona mihitsy no mahazo anao ity e? Ny fiangonana tsy idirana, ny anadahy mifanapa-tsinay kaotiana. Olombelona ianao sa biby? Oaka re ry setra a! Tena manafintohina mihitsy ny toe-tsainao izany a! Taiza no mbola nisy vehivavy nikaoty anadahy teto ambonin'ny tany raha tsy voa ianao izao? Angaha izany moa no lany nitezan'i dada sy neny anao ka! Manala baraka an'i dada sy neny mihitsy! Avelao le ry zareo handra-piadanana fa aza tonontononina e! Ovao izany toe-tsainao izany fa Tena mivadika ambony ambany mihitsy a! mbola ratsy ny nanjo an'i Fano a! Tsy mbola tena niverina tsara mihitsy ny fahasalaman'i Lery. Ohatran'ny mbola tsy tsara mihitsy ny sainy tamin'izao niala tany izao iny a! Dia tena vadiana mihitsy ny fampikasoka amin'ilay anti-molinga. Tena mampidi-doza. Aleo ho azy ny feniny fa aleo miarika ny torimaso fa alina ny andro ka. Oay! Ary inona koa iny zavatra mitsiridrika iny? Aleo enjehako aloha. Aiza izy teo? Iny, iny, iny. Oay! Fa hitsoaka ho aiza iny e? Tsy maintsy tratrako iny androany. Pss! Toa manakotaba mahatsiravina akory angaha izany ato moloha ambany ao izany ka. Fa inona ary izany enjehinao izany e? Iny ilay saka mainty be, dry, ary lasa aiza izy teo? Aiza? Iny, iny fa nivoaka ny varavarankely, tsy maintsy azoko iny anio an! Aleo hoe tsy reko etsy am-baravarankely etsy fa ohatran'ny toa hanenjika saka izy izany any an-tokotany any izany an! Tena ato maola mihitsiny. Iny tokoa iny. Hein! Toa tena mitrifatrifa ery any an-tokotany izy izany. Amin'izay tsy mahalala menatra akory fa dia sikina kely iny fotsiny no anaovana. Tena miharihary fa tena mpamosavy mihitsy io ka. Mila mieritreritra ialahy ry Gérard fa tsy tsara mihitsy ny iaraha-monina amin'ity eto a. Ary aleo rangahy matory fa tsy handany andro hitana izay antom-bola mpamosavy eto aho. Arahabaina lesy zany aloha fa tonga soa tampiasana lah. Misaotra lesy e! Tena raha tsy nisy an'lah dia efa tsy tonga teto ampiasana intsony tokoa. Zay ange ny maha mpinamana e! Miara-dalana hatrany amin'ny ratsy na amin'ny tsara. Fa tena ratsy koa lesy le mpanao fatrana ao amin'lah iny ka. Tsy vitan'ny hoe ratsy letsy a! Fa tena mpamorika sy mpamosavy mihitsy iny. Tsy fantatro mihitsy ange lesy ny nataoko raha tsy elah sy ny vady aman-janako nitantara e! Ka efa tratra ny lako. Tsy tompon'ny tena lahy intsony lahy tamin'ireny. Hum, dia fadiako manomboka an'io mihitsy lesy ny mankany amin'lah raha mbola elah koa no mipetraka ao amin'io trano io ka. Dia tena tsy hifamangy intsony izany ny mpinamana? Hum, aleo handeha amin'izany aloha raha mbola ao elah no mipetraka ka. Tsy te hahita loza fanindroany indray aho. Marina manko ny an'lah e. Na za koa aza anie ohatran'ny tsy efa mampitady trano hifindrana e. Tsy eritreretin'ny lahy fa ny masoko roa izao mihitsy no nahita an'iny atomoline vocal. Njay ary nenlah hum. Tena soparana koa lesy elah raha mitareradreraka ao mijanona miara-monina aminy ao. Dia lah aloha sao dia mahita trano azo hifindrana malaky ary e. Efa reko lesy efa dia milaza ary fa mahita. Ary tena mpitady mihitsy aho fa sao dia motsaponao le atmolan'lah iny. Ss! Atmolako ahoana koa e? Aza miteniteny foana letsy a! Dry, azafady lesy, lasalasa fotsiny koa nge ny vavako e! Avy aleo iny antomolo iny hipetraka any e! Fa hono aly ty? Naninona no miova antitra be amin'ny tarehan'lah io ka? Hay ve, tsy misy dikany letsy io a! Tsy misy dikany ahoana e? Ety izy miharihary be ko! Tena ohatran'ny hoe tsinontsiniavinareo anie izy izany e! Nidarohan'ny sasany lesy no nahatonga an'io a! Nidarohan'ny sasany ahoana? Mbola nihetsika lesy ny aretiko tamin'ny laletsy teo intsony dia nakany tao an-trano mpanasitrana aho. Angaha Pasitera tsy mivavaka ho Allah ka? Ka efa tsy teo intsony koa nge izy tamin'io aretiko nihetsika io indray io e! Dia mpanasitrana ahoana no hoe nalain'ny vady aman-janaka lahy ka? Sao dia hampirongatra indray ny tena fely ary izany ka? Humm, mpanasitrana mahay ange hono letsy izany e! Fa iza no nanoro hevitra ny vady aman-janaka lahy tamin'izany ka? Ny mpiray tanànako. Dia nataon'ilay mpanasitrana inona hono lahy izany izao? Ka novelesiny tamin'ny adi-patalohany hono aho vao nahatsiaro tena e! Mahereza lahy mivavaka fa mahery anie ny ratsy e! Ka tsy vitan'ny hoe mivavaka fotsiny aho letsy fa tena hitandrina fatratra tokoa aloha. Mafy ange ny nanjo ahy ka tena tsy tiako hiverina intsony e. Miala tsiny re raha tonga maraindraina aty aminao ranadahy a! Ka inona hono za tatondia? Nanahoana aloha ilay mariazy novonjenao e? Vita soamatsara iny e! Eny voninahitry dada sy mama fa misaotsaotra ry zareo. Raha mbola misy ny tahaka ireny dia amin'ny manaraka aleo miaraka isika ka. Mbola manaraka izany e! Sady tsy hay hoe mbola hisy tahaka ireny sa iny ny farany. Nahoana kosa no tsy hisy intsony e! Mba nanana ny naha izy azy ihany anie dada sy neny e! Dia ianao izany no mandeha amin'izany manaraka izany fa efa vita anie a! Sady aleo mba mifandimbindimby e! Samy mitondra ny anaran'ny ray aman-dreny ange tsika e! Ka sika miaraka mihitsy ange no tsara e! Maninona ianao no tsy niaraka tamiko ary tamin'iny raha tsara izany? Ka tamin'iny tsy mbola tsaroako loatra ilay fahatsaran'ny fiarahana fa izao vao tsapako ko! Fa dia nahoana loatra e? Ka amin'izay re dia mba heverin'ny olona hoe mpivady isika rehefa miaraka amin'ny lanonana tahaka ireny e! Fa tena efa lasa adala mihitsy ve ianao ity ry Lalao a? Heverin'ny olona mpivady ahoana isika raha miara-dalana amin'ireny? Fa inona no mahatezitra anao amin'izany e? Izany kosa ve tsy hatezitra aminao e? Fa mpifaninona isika? Olona afaka mivady isika ka. Mila fiheverana fa entin-javatra ity. Fa inona no tsy mampiteny anao tahaka io e? Vonona angaha ianao? Izao ry izy Lalao a! Fantatro ankehitriny fa hetsehin-javatra ianao. Ka raha tsy te hahita loza Dia esory izany zavatra manetsika anao izany. Zavatra inona e? Tsy misy afa-tsy fitiavana no afaka manetsika ahy eto ko. Hay! Miharihary izao fa mitana ody fitia ianao. Ka noho izany an, dia andehana atero any amin'izay nakanao azy any izany raha tsy te hahita loza sy te ho afa-baraka amin'ny vocal ianao. Ahoana tsara hoe? Ndehana hoa atero any amin'izay nakanao azy izany ody fitianao izany raha tsy te ho afa-baraka i vocal. A a aterina aiza tsara hoe? Inona ity? Hay! Fa maninona aho vonoina e? Tena torana marina. Misy manery ahy e. Misy mandrisika ahy. Misy mitaona ahy. Vonoina hono aho raha tsy vocal. Vonoina hono aho e. Tsy maintsy maty hono. Lainga fotsiny izany ilay niteneniny hoe manana olon-tiana izy. Aleo velomina dia fotorina amin'ny antsipiriany. Aleo kosehina ny tanany sy ny tongony. Lalao a! Lalao a! Lalao! Misy miantso ahy izany e! Fa, fa izany e! Setra nadahanao ihany ity ry Lalao a! Fa, fa inona no itediavanao ahy e? Afaka miresaka tsara amiko ve aloha ianao izao e? Lazao izay tianao ambara fa hamaly anao aho e! Aiza ilay zodahako? Zodà mpamosavy? Zodà mpamosavy ahoana e? Nomeny ody fitia aho dia lasa izy nitsoaka. Ka sao dia ianao no nitazona ody fitia raha izany? Tsy, tsy hibidy anao anie aho fa hanafaka anao amin'izany zavatra mitady hamono anao izany e! Ka, ka resiny re aho e! Resiny aho! Aza miteny intsony e! Ataovy hoe tsy maintsy mandresy aho. Tsy, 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 tsy maintsy ma, mandresy ahy e! Voagejan'ny ody ratsy Lalao. Tsy maintsy avotako ny anabaviko fa tsy mety izao e. Ady hanala baraka raha misy mahalala hoe mitana ody ratsy izy. Ka manahoana lty izao trano vaovao ra Gérard? Tsara tarehy mihitsy letsy ka! Sady milamina no tsy mampitebiteby. Miara-mionona amin'ny olona mivavaka kosa ve lesy dia mbola hampiahiahy? Fa inona lesy ianao io tompon-trano io e? Mpiara-vavaka aminay lesy ry zareo. Samy mpiandry daholo ange izy mivady ireo e. Hum, mahafinaritra letsy ny fiarahamonina eo ka. Manao ny fanompoam-pivavahana isan-kariva ry zareo dia vatany vao mandre ilay hira-pivavaka aho dia tonga dia efa mandry eritreritra be mihitsy. Hafa ihany lesy ny mifanerasera amin'ny olona mivavaka. Fa naninona ialahy no izao vao miara-mivavaka tamin'ireny olona ireny ary ka? Ka tsy afenina amin'lah fa Taorian'iny fahavoazako iny ange vao mba miara-mivavaka amin'ny ankizy any am-piangonana aho e! Ka ialahy zany manao tsinontsinona ny fihavanako. Tsy dia izany loatra kosa letsy e! Fa ahoana e? Tsy dia nazoto loatra aho fahiny, dia mijanona ao an-trano aho rehefa tsy tsy miaraka amin'ny ankizy mankany. Sy na ireny le mankany amin'lah ireny e! Ka ny lesoka kely fotsiny anie izany dia hoe anona e! Tsy afa-miara-misotro any an-tranoko intsony lahy zany zao. Fa mba hajaina ihany koa nefa ny fiarahamonina amin'ny tompon-trano an! Fa raha hisotro koa angaha moa dia hanao ohatran'ireny taloha ireny intsony le ty a! Rehefa mba samy misotro kely dia atao ampy. Raha hisotro ihany letsy dia aleo hifanaja amin'ny mpiara-monina. Tsy fantatra mantsy ny fiafaran-dre rehefa tena mandeoka. Aleo fisorohana dia aleo tena tsy misotro any an-tranoko mihitsy loka. Fa hono hoa, tena tsy misy sotroina tokoa ve ny amin'lah zao e? Fa elah ve efa mivavaka sa tsy mbola mivavaka aloha e? Mivavaka aho ka! Hum. Mivavaka aho mba tsy ho tratran'ny ody ratsin'ny sasany. Andao ary rehefa vonona lako. Aiza no aleha nefa ary? Any amin'ilay toerana mahazatra antsika iny ihany ka. Fa hiova hafa aiza indray ary hoy zalahy? Ndao ary ko! Voady izay ny ody ratsin-dRasikina iny ka aza mamangivangy azy any intsony ianao. Misaotra anao aho ranadahy fa tena solon-dray aman-dreny tokoa ianao a! Taiza moa no nahitako ray itsy nomena an-dramatoa iny raha tsy teo ianao e! Zay maha mpiray tampo e! Fa manaraka a! Aza manafinafin-javatra mihitsy fa abiray ny olana iaraha-mamaha. Ka zay anie no olako ranadahy e! Mba hitetiavo vady sahaza ho ahy a! Tsy tadavina ny vady ry Lalao fa tonga ho azy a! Anjara avy amin'Andriamanitra izany ka aoka isika olombelona mba hanaja ny fandaharany. Aza mierikerika etsy sy eroa intsony fa mahandrasa ny tolotra avy amin'Andriamanitra e! Misaotra anao aho ranadahy amin'izany teny izany a! Za koa nge taitra tamin'ny olona tsy mindraika amiko akory no tena nahavoa ahy e! Ary aza mierikerika etsy sy eroa intsony fa mahandrasa ny tolotra avy amin'Andriamanitra. Hitany foana ny vady sahaza anao fa aza maika amin'izay tsy rototra miteny e! Ao fa ataoko anatra manitsy ny diako re iny fa tena nahavoa ahy mihitsy e! Zay fa aleo hamonjy ny vady aman-janako any an-trano amin'izay ako. Veloma ary ianao ranadahy dia mampamangy amin'ny ankizy ihany e! Eny ary e! Tena manararaopaty le rasikiny iny ka! Aiza ka ny fananany ihany no averiny aminy dia itakiany vola. Aleo koa moa efa nijabaka tany aminy ka aiza no tsy araraotiny e! Aha! Teny Gérard ity. Ary tsy mivaky firy kosa lery izany a! Ary ohatran'ny mivembena anie lery izany e! Tena mamo izany. Jereo fa le namany koa aza mivembena famindra. Aleo arahako. Ka ahoana izany ra Gérard a? Ah, iza moa Razoky a? Ohatran'ny tsy tsaroako loatra. Sitran'ny niara-nianatra fahiny isika lesy a! Marina izany ah! Oka fa tadidiko a! Ka inona no malaza sy maresaka Rasetra a? Zao e! Elah ty toa tena tsy miova firy mihitsy a! Firy zao ny ankizy e? Ah, mbola eo am-pitadiavana an'ireny letsy a! Manambadia amin'izay lesy fa sao dia antitra eo vao mitaiza? Ah, ah! Misy hovadiana angaha any amin'ny lahy any ve? Manana anabavy aho raha mety amin'ny lahy. Anabavy lahy zany no hovadiako? Dia lahy letsy zany dia ho zodahako zany lahy. Oa, tsy mety ihany ka. Dia miankina amin'ny lahy ihany zany ko. Ka aiza ary zany an? Aiza zany no ahitako an'lah? Miasa amin'ny orinasa mbola tsara lesy a! Taham-bola ao aho raha mitady ahy lah. Andao amin'izay ry ity raha nefa inona ary ity midongy an-dalana ity a? Andao ary e! Iza moa no anaran'ilay anabavy lery iny e? Toa mianadahy ihany mantsy zareo ireny ko. Ohatran'ny anankiroa ihany zanaky ny ray aman-dreniny. Mianadahy mihitsy ka. Izay no fitadiavako azy. Fa ny anaran'ilay anabaviny toa tsy tsaroako mihitsy ko. Fa inona ry ty ty mahalasa saina ity ra Gérard a? Ah, elah koa letsy manaitra tsy. Ka ohatran'ny tena lasa lavitra mihitsy ange ny sainareo izany e. Misy zavatra mampieritreritra ahy letsy a. Le resak'le bandy niara-nianatra tamin'lah iny ve? Zany mihitsy ko. Pff! Taratara amin'ny anabaviny angaha ity tia lahy ity? Tsy izany akory fa ohatran'ny mamerina ny lasa aho e! Ary maka sarin-tsaina koa ny anabavy Lyrison anarany. Ka mandehana any aminy dia ho fantatr'ialahy izany ko! Sady sao dia ho lasan'ny bandy eo anie izany ny anabavin'i Ledala ka ho tokan-tena mandrakizay eto ialahy! Tsy vonjivonjena tahaka ny tsy naikena letsy ny vady a! Avy amin'Andriamanitra io! Ok andeha amin'ny fotoanany ihany ka. Tena marina izany letsy a. Norenesinao teo. Aizina nampisaraka. Nosoratan'i Eric Ravalisoa ireo nanome aina ny tantara, Olivier, Rivolala, Copertino, Vonintsoa, Tiana. Asa lavinao ny fitiavako raha ho any aminao Aza atosika koa fa ianao no tian'ny fo. Nandrefesina nanatontosa. Herman Raherinarivo. Mamy ato am-po ka tena ankafiziko. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny Hajan'ny Vakinankaratra.